Fifaliana hatrany no hitsidihana sy hiarahabana anao manaraka ity fandaharana tonom-bavaka ity. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompontsika anie ho aminao sy ny ankohonanao. Andeha tsika hiaraka hivavaka. Andriamanitro o, Andriamanitra Rainay Ianao. Andriamanitra ilay niantso anay hoe zanakao izahay. Ray ô, mamindrà fo mamelà ny helokay tsirairay avy. Ankehitriny aho dia mitondra am-bavaka manokana an'ity raim-pianakaviana ity izay mangataka vavaka ny zanany satria marary ny dadany, mivoto ny tongony. Andriamanitro ô, ataovy tsapany izy ireo fa Ianao dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ary ampitomboa mandrakariva ny finoan'izy ireo, ka izany finoan'izy ireo izany no hitarika azy ireo amin'ny fahatokiana Anao, ka n'inon'inona fitsapana manoloana azy ireo dia hanasitrana sy hamaly ny vavak'izy ireo Ianao. Raha misy ny banga ao anatin'izany tokantranon'izy ireo izany, Ianao anie Jesosy Kristy hameno ny banga. Raha misy ny olana, Ianao ho vahaolana. Ary faniriako ankehitriny, Ianao mihitsy anie hanasitrana izany raim-pianakaviana izany. Ary raha misy ihany koa ireo fianakaviana na namanay izay tsy salama amin'izao fotoana izao, aoka hatoky Anao izy ireny tsirairay avy ka hanasitrana azy ireny Ianao Jesosy Malala. Koa ankehitriny dia ny fiadananao sy ny fahasoavanao am-pomosara anie ho aminay tsirairay avy ary ny Fanahy Masinao dia hitoetra eo aminay mandrakariva. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.